Taraiky. Salama, salama daholo, akory. Bon, vidéo ty zany a, ialako tsiny fa ohatrany ho mafimafy e. Ialako tsiny amitsika ty vidéo ataoko ty a, fa mafy, mafy mikasika ny fanatanjahantena, mikasika ny mpanao fanatanjahantena any Madagasikara. Averiko hoe ho mafy, ho mafy ty resako ty io a. Mety ho tafotoana anareo a, mais désolé. Il faut apoaka, misy fotoana ny zavatra apoaka fa commence mahaentsaka, mahamamy fo quoi. Zay vidéoko ty androany ty. Bon, inona moa ty tenena fa mikasika ny mpanao fanatanjahantena any Madagasikara. Ho an'ireo mpanao fanatanjahantena izay mivoaka ivelany Madagasikara tiako tenena. Compétition internationale. Ty tiako ambaranareo androany ty. Raha fa ho mafy izy ty fa bon, hafoheziko kelikely foana fa na kely aza kely mavaika. Maro ny zavatra hita, maro ny zavatra hita tamin'ny tato ato zany a, ny analyser foana za. Amin'ny resaka mpanao sportif mandeha aty ivelany manao compétition internationale. Misy karazany roa, misy ny club no mandeha, d'accord? Rehefa club zay moa no mandeha, de club ny anarany, mety misy fahasahiranana ara-bola na antoko hoe même ça matoa reo mandeha, misy ny budget. De misy ny faharoa, ny resaka hoe équipe nationale makaty ivelany. De matoa rehefa équipe nationale, équipe zay no mandeha, de iza ny miantoka? Ny fédération, de ny ministère des Sports. Eto mihitsy zao ny kabaritsika. Feno aho matoa manao vidéo ty zao, feno, tena feno. Ny zava-miseho de zao. Bon, angamba de tsika tato ato zay nisy compétition taty à La Réunion. Là je parle d'aty à La Réunion ny teneniko. Nisy compétition taty à La Réunion tato ato. De inona ny zavatra niseho? Matetika ny mpanao compétition mandeha aty a, de mafiady foana, mafiady foana zareo tonga aty à La Réunion. Na sakafo maraina tsisy, na vidina rano tsisy, sakafo atoandro tsisy, na tsisy daholo. Je comprends pas. Normalement, hein, c'est pas normalement fa logique hein, rehefa manao compétition internationale tompoko hein, de miala tsiny aminareo hein, fa rehefa manao compétition internationale zany, parce que moi j'ai passé par là, même club ko nandeha ivelany, même équipe nationale j'ai parti ivelany. Fa ty ny tena zavatra mahagaga anahy, ny club tsy haiko hoe ny génération ahoana sy ny ahoana, fa ny fédération Madagascar de motraka, je peux le dire, nareo motraka, nareo mpangalatra, nareo mpavandy. Je parle de fédération Madagascar, c'est pas tous les fédérations hein, c'est pas tous les fédérations hein. Misy fédération tena milay ao, ny fédération discipline hafa, fa ny tena misy ny discipline fédération ny fanatanjahantena Madagasikara de mpangalatra tia tena. Za de mitena anareo inona ny antony nandeha ivelany zareo a. Matoa anao manao déplacement ivelany zany, de fa misy ny budget. Tsy adala ny consulat hanomenao visa anao nefa tsisy budget zany, d'accord? Misy ny budget mazava hoe io misy vola anareo fa andeha hanao baolina, hanao compétition internationale. De io budget io a, raha ohatra ny équipe nationale mandeha, de fédération no mioccupe an'izay budget zay a, misy solo-tenanjareo mandeha mitondra vola io. Voalohany zay. Faharoa, raha ohatra koa ny équipe ny club no mandeha, de misy responsable any mioccupe resaka volan'zareo pendant ny dépense séjour zareo. Nefa de zao no mahagaga anahy, tsy ny tena au début matoa zay manampy a, matoa misy namana manampy a, de mampalahelo ny situation, tsy zaka le situation ny zaza. Mais à un moment donné il faut arrêter, il faut arrêter. Parce que pourquoi? Ny ankizy tomy koa manao alefanareo makaty a, nareo miaraka amin'ny ankizy a, de nareo a any amin'ny cinquième étoile mihinana amin'ny restaurant, ny ankizy ary mihinany anganiny, tsy misakafo maraina, miantso mihitsy ny vonjeo raha sakafo e, vonjeo. Fa aiza ny budget noentinareo avy anaty Madagasikara vondranareo ankizy reo? Aiza? Zay mahatonga anao hoe nareo fédération mpangala, tsisy lana anazy, d'accord? Nareo andehananareo mihinana ankizy ivelany, andeha amonareo ny posinareo, mody ve mody omenareo 10 euros, 20 euros ny ankizy rehefa andeha hoverina Madagasikara, fanampenam-bava amizay, tsy miteniteny momba ninoninona, satria ny vola ao am-posinareo, zareo mitavandra le gasy any ivelany fotsiny hoe ah ho aiza reo, jery fotsiny angareo tonga ty tonga ty ny mpitsolo tenany Madagasikara, de jery ve re gasy reo? Bien sûr areo tsy hijery. Mais par contre toetranareo tsisy lana anazy. Tsy raha zay nindro, tsy raha zay gasy ivelany reo nindro nanao zao hoe avinareo, fa zay antoka ny dépense nareo, fa zay no miorganiser ny compétition nareo e, c'est pas nous du tout. Matoa misy compétition, efa zavatra rehefa vita organisation. Matoa nareo nitafandedika an'izay, fa vita ny organisation nareo resaka budget nareo, fa ny volanareo a, fa ny volan'ny budget fa atokana ho an'ny zazareo de hoaninareo. Ne me dis pas hoe tsisy vola zany nareo, fa ngada raha zaka tsisy vola zany nananareo makaty. Tsy possible zany, tena tsy possible zany. Ka matoa manao ty vidéo ty mba ampy zay amiko manokana. Tsy haiko zay mazoto fo ato La Réunion a, mazoto fo ato La Réunion a, hoe andeha anao Père Pedro. À chaque fois misy mpanao sport tonga aty La Réunion, de tsika afaka manampy, mais façon tsika fa izy avy ranga amy 5 maraina anao dondonina mihitsy, tsisy sakafo zay to ah, tsisy dité, tsisy rano sotroina. Mais non, c'est trop, c'est trop. Tena reraka anareo fédération mpangalatrareo zao. De d'accord, nidinareo andafy a, de anao shopping, mitsangatsangana, andeha hamono ty hameno poche-nareo, fa tsy hitondra ny ankizy, ny zanaka atsika handiso tenany Madagasikara. Non, c'est pas ça du tout ny anaty lohanareo. Aiza ve ranga taty za tsy tena hoe iza le olona, iza ny club, na iza ny le quelle discipline, le sport a. Aiza ve ranga ny ankizy mandeha aty hoentinareo manao sport aty? Ny ankizy nandeha mirevy foana, mandeha boaty, ny compétition tsy vita. Angadareo miasa saina zany, tsy sisanareo saina mihitsiny. Pourquoi? Parce que nareo volanareo fa blindé ao am-posinareo daholy, ao am-posinareo daholy ny vola. Ny ankizy avelanareo libre. Tsy haiko tamin'ny fotoananay zany raha zay manao international zany e, je vous jure, tsisy mivoaka zany, tsisy mivoaka ny trano, mihidy daholy amy trano ao. 21 heures au lit, 5 heures du matin réveil musculaire. C'est comme ça ça se passe. Nareo mitondra ny ankizy nareo ivelany ndre nataonareo o ay mibalady eraky ny invitation, les fédérations, à gauche, à droite. Ny ankizy baranana, tsy sakafo hoanina, mihinana zay aterin'olona eo foana, aterin'olona. Mais jusqu'à quand anareo fédération io? Jusqu'à quand ny poche-nareo feno lozanareo ndre no mangataka? Andriamanitra, tena mahamenatra no ndre mangataka hoe aiza nareo le gasy aty à La Réunion mba afaka manampy anay? Purée, mais arrête un peu, arrête. Ce sera le dernière fois ty message ty ho anareo. Raha mbola misy sady tsy maintsy hisy zany ato andeha ty mpanao sport zay faly mandray vahiny, fa lasa mampalahelo anay le zaza lasa mangataka, tsisy sakafo hoanina tsy zay, na sakafo maraina tsisy, na transport tsisy, na volanaovana test Covid tsisy le aza. Mais non, nareo fédération rehefa amon ameny poche-nareo a, ataovanareo business reo ankizy reo a, vaut mieux vous restez là-bas, parce que si c'est encore le cas là, si c'est encore le cas là amizao, raha mbo misy mpanao sportif tonga aty à La Réunion, je parle ici à La Réunion là, satria nareo maro nitaraina tamiko zany diko za tsy teo fa pendant vacances za nisy nanana problème tena grave namita ny fianakavitana Madagasikara. Message ato ah, zahay nona zahay. Oh mon Dieu, mais ils sont où les olona nitondra reo zaza reo? Ils sont où? Ka tandremo a, za tena mampitandra anareo, fa raha mbola misy ty situation ty a, d'accord, raha nareo mpanao fédération no ankizy aty à La Réunion, ka reo ankizy reo ampidirinareo comme ça, de za mihitsy anao en direct devant tarehinareo eo, fa tsy misy olona zany hoe mandeha ivelany tsisy budget zany. Azakadalanareo ny lohanay, azakadalanareo, tsisy olona mandeha zany tsisy vola zany. Ka raha mbo miverina zany ohatrany matetitetika mihitsy izy zao amizao fotoana zao, d'accord? Tsy ho averinareo hoe ny olona aty La Réunion blindé daholo ny poche-ny. Non, tsy ho averinareo na association ty tonga de hoe andrasan'ny Fanahy Masina de mivoaka foana ny volan'ny association. Non, afaka manampy zay amy façon-nay, d'accord, hoe fanampiana madinidinika, misy besoin madininika, fa tsy hoe sakafo maraina na mofo dipaina ho vidinay, ny ronono vidinay, sakafo atoandro menaka vidina, ny déplacement. Non, c'est trop. Soi disant l'équipe nationale nefa no mandeha, de nefa nareo président ny fédération sy ny dirigeant ny fédération sy ny anina style fotsiny nareo ohatran'izao e, de misasa nareo nanampy any nanampy le mpaitandrazana avy any Madagasikara. Ataovy aminahy manaraka, fa de zaho mihitsy no manataka anareo en face. Mampijaly zanak'olona pour rien fotsiny nareo miainga avy any. Ka manina raha nareo tsy mandeha, de menareo ankizy reo vola reo, ahitana aminazy hoe tsy havita baolina zany zay. Moi, j'ai passé par là. Président anay tsisy nandeha nanao baolina zany, tsisy nitondra anay nandeha ivelany zay, fa nanao baoly tany ivelany, valivavy zay nanao baolina, tsisy fédération, tsisy dirigeant, tsisy ninona, fa zay niadana soamantsara, parce que tsisy olona miala Madagasikara tsisy budget zany. Budget nay normal tsara, nandeha nanao baolina zay tany ivelany. De niverinao soamantsara. Zahay jamais nandiva message amin'ny gasy ivelany taty hoe omeo sakafo zahay fa tsy mana sakafo, omeo vola kely zahay, ah, zahay nandresy zahay, de mba omenareo fanampinareo ankizy reo zany. De mahamenatra daholo zany e. Nareo reo no tena an'izany tamiko daholo amy message zany: ah, de nandresy ny ankizisika, de mba omenareo, avorio daholo ny gasy aty La Réunion anome volanay le aza sao de manao anahy tsisy betro ny ato hein, sao de manao anahy tsisy betro ny ato. Tsy micomprendre mihitsy izy hoe ahoanahoana ny fandehana, fa tonga de hoe intérêt ny ao anaty lohan'ny zareo mpitondra reo, intérêt. Avorio daholo ny olona, ny gasy La Réunion a, hanome volan'ireo ankizy reo. E, j'aime pas zay mahatonga ana hoe marary ny mpanao fanatanjahantena Madagascar, parce que misy ny profiteur, c'est les fédérations. Ambarako tsara ty, fédération miprofity ny mpanao fanatanjahantena. Matoa mandeha ivelana anao compétition, misy vola. Aza mikazala lohan'olona anareo. Tsara ny manampy, moi j'aime bien aider, tsy hoe za ampy manana ny ampy no manampy ny tsy manana. Ho zay koa reo namana gasy aby manampy ny mpanao sport tonga eto reny, tsara, mais arrête de profiter, arrête de profiter aussi, fa commence mandreraka ty situation ty mantsy zao. Mivoa daholo ny frontière, isokatra daholo ny resaka mikasika compétition ivelany. Je pense que c'est pas ici même, ici même ivelany, je sais pas aiza koa, na nany Mayotte na ana France, partout quoi. Fa zaho miresaka atao La Réunion. Non les gars, non, non, tsika mihina mikaodoa tsika, fa raha vao misy zao situation zao manaraka, misy mpanao fanatanjahantena tonga aty solo tena Madagasikara, ka tsika mitarina an'zareo gnegnegnegnegne, je vous jure hein, fa za mihitsy miataka an'zareo en face. Tena za mihitsy ro miataka an'zareo en face. Avant nanao satria vo nisokatra de faly manana, mais ohatrany tiatia raha tiatia zareo amizao, commence tiatia hoe ah, inona fa reo gasy ao La Réunion, on est solidaire, on est solidaire, mais on n'est pas solidaire pour les ina ty fangalaranareo. Non, on est solidaire ho an'zay tena besoin, c'est pas le ankizy reo tsisy sakafo, nefa izy tena vola anatin'ny poche-nareo any anaovanareo hoe anaovanareo plaisir anareo ana Madagasikara, anaova plaisir anareo shopping na ty atany lavitra aty, de ny ankizy amizay mampalahelo mody ary tsisy nininina, tsisy nininina, ataonareo matériel fotsiny. Zay message que mis'adresser aminareo fédération, ce sera la dernière fois o. Za tsy mimenasy anareo an, tena tsy mimenasy anareo mihitsiny zao, tsy menasy anareo fédération à Madagascar. Za tsy mifidy na inona inona na inona, d'accord? Fa raha mbo miseho zao situation zao, aza atao henony sofiko fotsiny a, fa raha vo henony sofiko zao a, de fampitatana atsika, tsy le mpanao hoanina no hoany koa, fa de nareo fédération mitondrareo ankizy reo hanao en face à face, azakadalareo reo lohanay. Fa na zay lavitra aty koa ne manana problème nay, na ny déplacement nay mandeha manatra sakafonareo, na ny déplace ny vola laninay gauche à droite averinanareo, tsy vola fa fitiavana tandrazana zany de manao zay. Par contre kay derrière, c'est ça en fait, c'est business nareo, ny business nareo. Non, raha fantatray ohatran'izany ny fandehan-draharaha, de angamba sarotra amy tena koa ny tsy hanampy azonao. Le ankizy mitaraina hoe tsisy sakafo, de tena tsy misakafo tokoa ny le ankizy, tena tsy misakafo tokoa ny ankizy, fa sarotra le tsy hanampy. Fa amity a, ambarako ana fa atsika namana gasy eto, efa mitenanareo alamana gasy tia manampy mpanao sport, c'est bien manampy, mais pas manampy ara-tsakafo na sakafo antsika de batainanatra amy vilanitsika. Non, on fait plus ça. Za mihitsy ndreo mitarika an'izany atao tariko teneniko nareo, on fait plus ça. Fa raha nareo mahasaty anao mifonareo madio, vas-y, mais moi tire personne, je ne fais plus ça, d'accord? Fa ny zareo avy any tompoko de profiter satria malaza be ny gasy de La Réunion, c'est solidaire, mody atao dokafana le solidaire, solidaire ka izy vola noentiny zareo atandro amy posiny zareo, de zareo amizay mody misy style fotsiny ny fédération, de mody anaovany zareo politique entre any zareo ao daholo e. Zao ny budget-nay, sakafo ny laniny ankizy par jour, nefa ny 1000 tsy navoaky ny volany zareo. Aiza kosa rangana test Covid zany de na tsisy vola zareo? Depuis quand ny ankizy mandeha manao compétition, sasany mandeha tongotra manao? C'est du n'importe quoi, c'est du n'importe quoi, j'ai jamais vu ça zany, tena tsy nahita mihitsy ny ahy. Tsy misy olo mandeha ivelany tsisy vola zany, tsisy vola budget fa nomanina an'izany. Angamba atsika sportif rehetra zay fa manao tournoi, manao compétition international mahay an'izany. Tsisy mandeha tanàna vidy zany mandeha ivelany raha vita karakara ny budget manomboka amle jour tonga tonga jusqu'à hodiny zareo efa complet, fa tsika nakadalainy zareo ny lohatsika. C'est le moment de bouger. Afaka manampy te hanome lambanareo na te hanome vola kely ty lesy, fa lay be le bola nataony là, na ray be le combat, de ty mba misy enveloppe kely là, tu peux faire ça, c'est pas grave. Fa ibata vilany, loloha vilany, andeha hanome sakafo an'zareo, c'est fini, c'est fini. Oui, tena c'est fini, parce que raha nareo tianao tsy manina, raha nareo tianao fa aza atao reny sofiko fotsiny e, fa raha dia tsy volako aza, de j'attaque les fédérations solo tena mitondra an'zareo. Tena attaqueko mihitsy ny fédération, itondrako journaliste mihitsy, alaiko baraka azakano, alaiko baraka mihitsiny raha fa zay ny tiany, raha fa zay ny tiany, de alaiko baraka mihitsiny. Tsy possible aby zany hoe ray aman-dreny andobie zany. C'est depuis quand ça? Rehefa manao sport ivelany sy tenany Madagasikara, Madagasikara ny ray aman-dreniny matoa Madagasikara, il y a des fédérations no responsable an'ireo ankizy ireo. De normalement ireo ankizy ireo, fédération ny mianka. Rehefa tsisy vola ny fédération, tsy mandeha. Fa tsisy tsisy hoe ray aman-dreny ianao ve hisolo tena national, de ha papa, maman qui va payer mon billet? Depuis quand isan'izany iaky Madagasikara ny anaoko an'izany voalohany à Madagasikara? Matoa reo nandeha, misy budget oa, misy budget. Tsy nanao zao budget ny mamanay nataotao, non, budget ny fédération no nahafahan zareo nahazo visa. Aza kadalain'olona ny lohatsika, aza mora kadalain'olona ny lohatsika. Misy budget ny fédération natsofoka tany tamy demande visa zay nazahoan'ireo visa mandeha ivelany, d'accord? Dikan'zay misy budget natokana ho an'zareo, parce que sinon reo tsy afaka nandeha zany na manao ahoana na manao ahoana. Fa tsy hoe nandeha andehanana zareo aty andeha hijaly karaha ambo miseho zao situation zao. De mialatsiny e, mialatsiny la solidarité gasy, parce que moi tsy hanao solidarité za, fa tonga de avadiko ny solidarité amireo mpanao tsy le zaza mpanao hoanina no hoaniko, fa le fédération reo. Tsika ty izy koa mba mihinany anganina zakano zay kely anatsika mba nandeha nampitsika an'zareo, de zareo ndray no miteny hoe manava tsy paipaiky mama. Hainay manao an'izany raha tsy commandinareo ndanareo, hainay manao an'izany, fa zay tsy commandinareo satria amen'ny posonareo na zany anga atao tsy anatin'ny posonareo any koa anampianareo zay vola noentinareo avy any zay. Fa mialatsiny fa tezitra kely ah, parce que tiako le sport, nefa tsy tiako ny mahita le zaza mba miezaka mafy tamin'ny sport a, mba lasa lavitra kely e, nefa profiten'le sasany. Zay ny mahatonga anahy manao ty vidéo tiky. Efa nanam-potoana ihany any tianao, mais chaque chose son temps. Mais là, c'est le temps bombardeko androany ty nareo fédération, dia mpangalatra ny fédération mitondra zaza ivelany, dia mpangalatra zay ny interenareo hangalatra sady hanao vacance, hanao shopping, fa ny volany ankizy de hoaninareo avy anao aty. Rehefa tsy tantina koa zany teniko zany, fa za vola vonona hamaly anareo le nareo rehefa taty reny daholo ny raha maseko amizany rehefa tia larenao reny mangalatra zay nanao sport taty daholo reny, averiko aminao nareo de mangalatra ny ankizy ampijalianareo fotsiny, fa nareo no tena miadana. Depuis quand? C'est tamizao atsika d'après Covid ngamba niova le zavatra hoe mandeha manao compétition ivelany zany a, de ny ankizy manao meo téléphone anao, ny téléphone anao nefa message: "Ah, madame ty tena mijaly be ne zay, tsy sakafo maraina le ty e." Na 50 centimes tsy voavidin'ny fédération reo, fa atandreo anaty posina ny 50 centimes aza. Aiza androso ny mpanao sport any Madagasikara? Aiza ny handroso? Satria tsy Coupe du monde reny de tsy rahirahinareo zany hein, de mode vola kely mba ohatrinareo ny ankizy reny hoaniny fatinareo tsirairay daholy. Tena mampalahelo anahy, tena mampalahelo anahy nareo, mais c'est comme ça quoi. Mais ce sera le dernière fois, ce sera le dernière fois, parce que sinon ataonako aty à La Réunion, iantsoako journaliste, je te jure, fa raha maheno ankizy tonga aty à La Réunion mijaly aho manao fanatanjahantena aty misy olo tena Madagasikara ianareo, iantsoako journaliste. Aza atao henony sofiko fotsiny hoe nisy zay situation zay, satria isy compétition bientôt, maromaro mihitsy ny compétition bientôt aty à La Réunion, de aza atao henony sofiko tsono a, satria mangoraka zay. Autant que mareny anay, mangoraka ny fonay, autant que zay sportif koa, mangoraka ny fonay. Fa de ataoko mahita ny Abrahama, je vous jure, fa tsisy tsahanaja, tsisy fanajako anareo fédération amizay andro zay, d'accord? Tsisy fanajako anareo anaty kely ohatran'izao azy zay fotsiny tena tsipiko anareo a. Ngamba misy eretreretan'zareo manaraka makatela na andefa papier dossier ohatrany niantonareo, tsy inoako zany hoe tsisy vola zany, tsy inoako zany. Tsy inoako zany. Tsy nahazo visa mihitsy nareo raha tsy nisy budget nentinareo aty andafy. Ny ankizy nampijaliany faty nareo ao. De nareo mbola misahy mangataka koa en plus. Maro ihany ny teniteny fa tsy mahasaky miteny, fa za de asiako nanahy. Asiako nanahy. Aoka hazava. Bon, ben zay aloha ny atsipiko androany a. Angamba avy am'le sofiny le sofiny le ina tiky le fédération rehefa tsy manano sofiny, angamba avy amy parabole zareo any zay, avy amy zareo any tsara zay teneniko zay. Raha manafika na matafio ato amy Messenger fa tsy raha manino, fa za vonona mamaly anareo, fa za je ne veux plus ça, si situation na mbola hiverina manaraka zay fa mazotoa daholo tsika de veloma.